ny andrasana ny dioseze aminareo zany a dia aneo an'izay fitiavan'ny Kristy zay hoe hita fa afaka miombona tokoa, afaka mivady ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Ambarasika moa zay na amin'ny toriteny a na amin'ny fampianarana rehefa avy eo a, inona zany fiainana andavanandro zany ho an'ny kristianina ary inona ny finoana. Zay manko ny fanontaniana, ezaka zany sika amaly an'izay ary amaly hoe inona ny anjara toeran'ny voatokana amin'izay. Zay zany no pentekôtesika zao. Raha voavaly zay ka miroso amin'ny lalindalina sika dia tahaka ny nataon'ny fiangonana voalohany. Zay ny tao amin'ny senakla, inona ary no andrasan'ny tompo aminay. Niara nivavaka izy ireo mandehanana any Galilea, dia nivavaka reo tao Jerosalema nahandry ny pentekôty. Ary izay koa ny irina amintsika zany eto amin'ny faritra misy isika, inona no andrasan'ny dioseze amin'ny voatokana eto amin'ity dioseze ity. Targetra ny dioseze nefa fantatra asika zay, zasy teo tamin'izay tamin'ny synode, maro taminareo nanatrika ny synode, ary fekevitra tamin'izay no hoe mampifandray ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Ka asika zao zany ny loha laharana amin'izay. Zany hoe sy izay toerana misy asika no maha-religiose asika, ka noho izany a mifameno izay. Voalohany, fahasoavana manokana ho an'ny dioseze ny fananana anareo voatokana. Fahasoavana manokana ho an'ny dioseze ny fananana anareo voatokana zay. Ary dia zay tokoa fanomezana ho an'ny eglizy n'olona voatokana anankiray, satria voalohany sy izy no manokana ny tenany fa Andriamanitra. Ka rehefa Andriamanitra no manokana dia dikan'izay fanomezam-pahasoavana izay. Ka izay indrindra ny voatokana zany a, zay no mahafanomezana sarobidy ary fahasoavana ho an'ny dioseze, satria fanahafana an'i Jesoa. Marina moa araky ny averina matetika sy noho ny fahamendren'ilay olona fa izay no mahavoatokana ny voatokana, fanahafana an'i Jesoa, fanarahan-dia an'i Jesoa. Zany hoe tahaka ny Jesoa natokany ray ary ny rain'ny ray hitondra ny vaovao mahafaly, anambara ny fitiavana eo amin'izao tontolo zao. Ny voatokana dia ny raina ihany koa, tahaka ny Jesoa, izy ny voatokana voalohany. Tahaka ny Jesoa iraina koa zany ny voatokana, satria Jesoa ny misionera voalohany, dia isika rehetrarehetra zany a voatokana dia iraina misionera. Dia arak'izany zany a ny endrika isehoany, marobe moa ny fomba anehoanan'izay a, fa ny tena tiako ho raisika amin'izao fiaonasika voalohany zao a dia ity a ny endrika ambarany masin-dahapoly amin'ny tononkira zay isika mahafantatra tsara, isaka ny joma isika no manao azy. Dia manana ny toetra maha-Andriamanitra azy Jesoa, nataony tsinontsinona zay ary nihetry ho mpanompo izy. Io zany no famitinana an'ilay fanomezana sarobidy avy amin'Andriamanitra ho an'ny dioseze, ho an'ny eglizy. Satria isika zany a noho izay fanahafana an'i Jesoa zay a, na eo ny toetra sika, mety toetra manahirana ny toetra sasany, fa toetra sika iny ka sy azo ovana. Marina moa ny fomba fitenina atao hoe amin'izao aza efa azo ovana, ny tare rasy sy azo ovana amin'izao efa mahay manao majiny ny teknika. Ny toetra raha teo azo ovana, fa na manahoana zany a, ny toetra sika manontolo, isika manontolo, ary zay ny dikany voady no manana ny toetra maha-Andriamanitra azy Jesoa, nataony tsinitsinina izay. Ary tsika koa zany a
manana ny ireo talenta, manana ny fahaizasika, manana ny karismasika manontolotsika, ataosika sinosinona izay a, ary mietry mbola ambanin'izay azasika ho mpanompo. Io zany no ataony amin'ny teny fransay hoe dimension pascale de la vie consacrée. Iny zany de fantatra sika izay fa ny asapako azy, satria za koa zany mba manao témoignage ary averiko matetika tya tamin'ny fanendrenay ho atya Antsiranana, raha teny an-dalana aho vo niala tany farafangana sy nanam-poninninna fa misy dia ho any Roma. Ny atondiako any Roma de izery ny mikasika ny Lucien Boutvachoa. Mbola misy fotoana zany ho resahako an'io mpanompon'Andriamanitra io, izay any amin'ny diocèse-ny farafangana izy a, maty martiry ny finoana ary ny fitiavanamana tamin'ny 7 ary miroso de miroso tokoa ny mikasika azy ankehitriny, satria efa nankatoavy ny Roma ny fanadiadiana rehetrarehetra natao tany farafangana. Asa ngamba sitrak'Andriamanitra tokoa hoe vita izy a, de zany nitondra anazy tany Roma de niala tany farafangana sy nanam-poninninina tonga tao Tananarivo nantsoina teny annonciature. Tsy possible zany ma za sy anao de nifampianso foana moa eny an-dalana eny hatrany amin'ny any Slovenie, any Pologne, mianso foana ny nosy de fakahitany amin'ny any Roma ianao iny nosy de ho hitanao zay. De tahaka ny asa raha mba hitanareo le tantarany Kiovadisy, de tahaka an'izay no nanjoan'ny ty mpanomponareo. Fa everiko misy zany a toy ny lalan'ny Damasy, ary de azonareo koa ny antony 25 janvier. Tahaka ny lalan'ny Damasy ho ay a, satria sarotra moa ny azahoana audience ny papa, ka ny audience générale no mba hafana ho anay eveka zany a manana an'izay tombosoa manokana zay a, raha ohatra moa ny olona anankiray fantatra anareo zay no miteny aminareo de hoy zay tombosoa sika ny solika. Agny zay olona zay a no miteny an'izay, efa 10 taona lasa izy miteny an'izay tamin'ny radio a, hoy izy hoe tombosoa, ary io solika io ka sy fantatra sony ny tena izy. Ka zay zany mba tombotsoanay eveka, ka teo indrindra ny papa nanao fampianarana tamin'ny taona ny finoana, ary tsy fantako a miovaova io thème io a tamin'ny papa nandray nanao ny conférence. Tombotsoa anay a ny papa manao fampianarana izy a sy mitohy tamin'ny taona ny finoana fa maka lohevitra, ka ny lohevitra ny resiny a ny finoany ny Masiny Maria. Zay tonga de fa nanaitra hoe inona ary ny antony a, za taoko fa maro aminareo na ny sasany angamba mbola sy mahafantatra, fa tsy afeniko zay a, za manana dévotion a amin'ny Masiny Maria, ary reniko izy. Za sy manana reny rahateo satria efa nan-danitra, de izy no renin'ny apôstôly rahateo a natokako aminy ny fiainako, ary matoky a fa reny sy mandao izy. De gaga inona ary tio a, ary ny eniny Masiny Maria no fampianarana nataon'ny papa, ary taoko moa fa ao anatin'ny fampianarana momba ny voatokana etasika ny dimension pascale. Ary ny eniny Masiny Maria izy a marina indray mandeha izy tamin'ny anjely, tamin'ny arkanjely Gabriely, fa isan'andro amina zavatra madinika indrindra no anaovany eny, fa sy voatery hoe amina zavatra goava. Zay ny finoany Masiny Maria izy, ary zay ny sy ahitasika resaka maro mikasika an'izay a ao amin'ny evanjely, satria ny fiainany andavanandro
no nanaovany an'izay eny zay inona ary ty oa faharozy ny fitiavany Masiny Maria zay zany ny finoana ny fitiavany Masiny Maria ny fitiavany Masiny Maria ozy dia fitinina amin'ny hoe fanimpona ary ny fanimpona ary io zany ny tena nanaitra dia ity ny mpanompo sy maintsy manatona an'izay ho tompony ary zay ny fitiavany Masiny Maria hitanareo izy a fa i Masiny Maria lasa nanatona any Elizabeta ha za zany ao a tsy maintsy manao eny isan'andro ary tsy maintsy mandeha ny dego aty Roma zany oa zay vo mamaly azy dia ny fahatelo satria mipapa moa matetika manao an'izay fampianarana zay a tsy misaraka ozy ny finoana sy ny fitiavana ary zay no ivelomana amin'ny fiainana andavanandro ilay nambarany amin'izay zany hoe nitoetranao a no ivelomanao an'izay ataonao tsinitsinina dia tahaka an'i Jesoa zay koa nataony Masiny Maria nanompo an'i Jesoa izy a ary dia izay ny dimension pascale izy koa zany a nataony Jesoa tsinitsinina ny maha-Andriamanitra azy a nihetry farany ambany izy a ary nanolotra ny tenany mba hanavitra atsika ary dia zay nidika ny voady ho ansika ary ny voady zany midika fanimpona ary dia zay no mahatonga ny sasany taminareo angamba mety nanao intergénéraux niaraka tamiko a na nanao internovisia na tsy haiko maromaro ihany moa zay ny fionana izay a dia averiko matetika zay a sy ny voady no maha-religiozy fa ny religiozy no manao voady marina ho iaho tamin'izay matetika hoe amin'ny constitution a raha sy manao voady ianao sy manana ny droit mihisy fa amin'ny taratasy zay fa amin'ny fiainana andavanandro a ny religiozy zany hoe olona efa miombona amin'i Jesoa manahaka an'i Jesoa mitoetra ao amin'i Jesoa no afaka noho izay le nilazaisika zay hoe le dimension pascale zany hoe hitanareo ny dimension pascale ny zoma nifansika Jesoa alaka misy masina zoma sabosy masina fa alohan'ny sabosy masina sy maintsy misy ny zoma masina ka noho izany a sy maintsy maty alohan'ny vo nafafy zay vo amokatra ary raha tiasika amokatra zany ny fiainatsika dia sy maintsy misy an'izay dimension pascale zay ka noho izany a tahaka ny Masiny Maria zany a isika nefa arak'izay voalaza zay a sy mijanona mizoma masina ny dimension pascale fa misy ny sabosy masina ka eo indrindra koa ary no mahasarobidy anareo asika moa zany asika voatokana noho ny voatokana tamin'ny batemy moa sika dia igny manokana asika vokatry ny batemy ny fanokana tena sika ny asapahtsika nyzany rehetra zany a ka noho izany a sy mijanona amin'ny hoe miheritry tena Jesoa fa misahako velona izy ka noho izany a misy dimension anankiray izay tena sarobidy efa ndraisahako maly a ary no ny asan'ny fanahy masina ireo anankiroa ireo dia manjary mifaningotra ary mifameny dia ny dimension eschatologique zany hoe tsy azo sarana amin'ny fiainan-religiozy ary zay no mahatonga ny sy azahoany zao tontolo izao tsisy explication ho azon'izao tontolo izao a mikasika ny fiainan-religiozy satria tsy araky ny fomba fizerin'izao tontolo izao na oviana no azahoanao ny fiainan-religiozy ka misy an'izay dimension eschatologique zay sy hoe nofinofy io na koa hoe hoentina mpandrindrisatsika religiozy fa fahasapahasika fa miombona amin'ny Jesoa sika ary zay le lazaiko matetika hoe sy tratra ny tromban'i Jesoa ny religiozy sanatria misy mampiasa an'izany fomba fiteny zany hoe tromban'i Jesoa toero zay
fa tahaka ny mason-dapoly sy izaho sony ny velona ato amiko fa i Jesoa zay tsy midika hoe itoeran'ny Jesoa sika non isika ihany io ary olon'afaka isika fa noavozina ary zay ny lelazaiko hoe soaziny zao tontolo zao zay noavoziny Jesoa isika manahaka an Jesoa sika ka ny fiainasika zany manambara ny fiainako avy sahady zay le dimension eschatologique ary tsy hoaziny izao tontolo zao zay nefa no isika nefa dia tsy mirefarefa amin'ny tany misony izao tontolo izao fa zay misy an Jesoa no misy azy ary zay no mahasarobidy ansika ary zay no andrasana amintsika voalohany indrindra sy hoe isika hiakatra amin'ny lanitra fahafolo na fahadimy ambinifolo fa io fiainana andavanandro io zany a zary tanykesa anomanana no avy ary zay le hira ataosika ry tompo Andriamanitra andrenanahary zary lanitra zany zany hoe sy hoe paradisa zay koa diso zay fa io fiainasika io ao anatin'ny fahasairanana ao anatin'ny ady mafy no miova ho fiainam-baovao ao amin'ny Jesoa ka sady miambina sika zany mitily manambara ny olona firiny fiainako avy no sady mirosaka isika manova n'io fiainana io ho fiainana misy an'Andriamanitra raha atao amin'ny teny frantsay zany attente active misy asika zany miandry nefa tsy miandry mipetraposiny fa manampy ny olona zany miomana no avy ary zay ny fanantenana zay atsika zany mamelona an'io no ninona no ny engagement ataosika zay ny dika ny voady raha sy zany sy ho azony olona misy io aiza moa nazahoan'ny olona hoe mazava ho azy amin'ny faritra Tsimo Sinanana iny ary indrindra mifaritra na Sinanana aza manao an'izay manao tokatoka manao hoe mikopakopaka ny ranomasy zay sy manambady sy mananasy zay natao hanambady ny olombelona ny zavaboary rehetrarehetra moa zany fa tsy isika fotsiny nefa sika efa manambara fa tsy misy sonony ampakarina sy ny mpapakatra no ny ary sy hoe miandry an'izay ampakarina zay sika sy ny mpapakatra zay fa io fiainasika io ary zay ny dikany célibat zay manambara an'izay hoe ao am' Jesoa ny fiainana sarobidy indrindra sy anao fampianarana momba ny voadiny ny célibat moa sika ary eto moa dia fantatra sika koa fa na ny mpanambady na ny célibat ny mariage sy ny célibat zany de mitaky ny chasteté io koa zany resaka zay ivoizin'olo hoe natao an'ny religieuse fotsiny ny chasteté non marié et célibataire dans le Christ mariage kristianina zany ary célibat kristianina dia mitaky chasteté mitaky an'izay fahadiovana zay entre parenthèse moa zay fa matetika io voizin'olona hoe anareo religieuse fotsiny no manao voadiny chasteté non marié religieusement célibat consacré dia mitaky chasteté il faut être clair là-dessus fa sy hoe natao an'izao na natao an'izao ary natao ho an'ny olombelona rehetrarehetra ny chasteté gastos fototrany hoe rehefa ity zany ny fikiranao dia misy rupture gastos ny fototeny dikan'izay séparé zany hoe ary zay no mahatonga ny hoe amin'ny taloha ela be tany de manao hoe manao miantere ny ninoma ny célibatairany sy ny sisa ka noho izany ny chasteté zay dia ny tiako ambara ho azy sy ho azan'izao tontolo zao misy ohatran'izany koa nge raha nyresaka momba ny fantrana satria ny everina hoe natao voady fosiny fantrana non raha n'izao tontolo zao koa sy mahazo an'io fantatra atsika ny obolana hoe ny omby mahia sy ny lafiny namany
de zany hoe ny manana ihany zany no manana ny azara-toerany eo amin'ny fiarahamonina de aizasika zany ary profon'izay koa masika koa manahirina koa maro koa ny zavatra nanasika satria i Jesoa ihany nampanantena hoe mahazo zato heniko sy fahadisoana zay izy nampanantena izy sy manao kobakambava ary izaho miteny matetika hoe raha manao ny asan'Andriamanitra sika Andriamanitra no anao ny asa sika ary asa tsara zay fa mazava ho azy ny mangorona sy ny toetran'i Jesoa zay marina izy nilaza hoe angony ny sombosombony fa sy ny hoe milaza hoe mangoro-karena nareo fa dana karakarao reo de ahoana momba ny mahantra sy ny sisa zay indrindra eo aminareo mandrakariva io izy ka noho izany tsy maintsy anjara sika no miatrika an'ireo ary ho hitasika moa zany manantena ao amin'ny tantara-piainany Mère Calcutta Thérèse de Calcutta ahitasika an'izay satria mba anisan'ny mpanana ihany koa ny fianakaviana nefa de nafoiny zay rehetra zay ary zay mako fahafoizana zay le lazaisika hoe amokatra bebe koa ohatran'izany koa raha fitiantsika kely koa momba ny voadiny fankatoavana zay moa nataosika hoe fanekena fa ny tena marina sapanao fa marina io to zay ny fototenin'ny fankatoavana to ka toavo zany hoe soa toavina zany hoe ny famadika misy zany ny valeur soa toavina sy azon'izao tontolo zao misy ny amin'ny voady inona ny azo inona ny eo amin'izao tontolo zao raha sy olon-dehibe ianao zany hoe manana ny azon-damosinao ianao sy azozongozonina ianao fa ny zazakely ahilikiliky nefa hoy Jesoa tahaka azy ireo no hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra inona ary ndikan'izay hoe tsy maintsy manana fo zaza izy ihany no nanambara azy nankato ny raha izy satria marina izay de zay koa ny asika matetika asika de manahirana io amfandrindra amin'izao andro fandrosoana zao de matetika azy asika voatokana milaza hoe rehefa tena mahafinaritra ny lehibenay satria azo anaovana dialogue hono raha manaiky ny sitrapony imbécile raha manaiky ny sitraponao izy ony de zay natao hoe tena dialogue sy dialogue zany fa ny fahafantarana ny marina ny dialogue fifanakaloza-kevitra fisaka ny rariny ka mifanakalo hevitra fa contraire koa raha ohatra ny mpana ny lehibe koa milaza hoe araky ny constitution de zao ny sy maintsy ataonao sy mety koa zay fa ao anatin'ny fifanakaloza-kevitra miady hevitra mba hiroso amin'ny lalindalina koa izy reny zany sady dimension pascale no dimension eschatologique fa inona ny tanjona amin'izay ny tanjona amin'izay dia araky ny lazaisika teo ho fisehoan'ny fitiavan'Andriamanitra eo anivon'izao tontolo zao araky ny vavaka ataosika igny ho famantara-pitiavana inona moa zay famantara-pitiavan'Andriamanitra eo anivon'izao tontolo zao zay ny trinité masina zany hoe ray zanaka sy fanahy ho ankalazaisika amin'ny alahady ho avy zao la vie consacrée doit être avant tout signe de communion ary zay ny tanjona signe de communion kanefa sy communion mikombona fa communion tahaka ny trinité masina ivelatra ho an'ny rehetra ka izay ny mahatonga ny vie communautaire ho toerana sady loharano toerana ho iaho zany hoe ao zany manomboka no sady loharano no fototra ny iraka tahaka ny trinité masina tao Jesoa ray zanaka sy fanahy masina ny raina de izay koa ny vie communautaire sika voalohany zany signe de communion ao amin'ny vie communautaire sy communion mikombona fa communion vers la mission ka tsy misaraka amin'io zany tahaka ny hitasika amin'ny sarin'ny Roblev rehefa mijery ny trinité masina izy telo ray asa fantatranareo moa ny tableau ny Roblev
le misy ny trinité masina malaza ve de mitovy tatana izy a sady vie communautaire mitovy a no mifampijery de sy misaraka amin'ny dimension pascale dimension eschatologique ny dimension contemplative sy anjaran'ny masera bénédictine fosiny io fa ao anatin'ny communauté sika zany a de zay matetika misy manontany ahy de valeko ampahasorana za mosy mahay raha teo de ahoana kay ny afatarana fa mandroso ny vie communautaire na tena mba misy zany vie communautaire zany mo tam'za bola mopera fa am'za monseigneur sy de misy manatona loatra isoran'Andriamanitra dimension contemplative ny vie consacrée a important misy sy ny lerana ny hoe les projets de vie fa ahoana inona ny ambiance de prière sika ao ary ny ataoko ambiance de prière sy amin'ny lody fotsiny fa mandritra na ny sakafo na ny récréation ary zay ny fototra ny vie communautaire zay aiza zay fa indrindra amin'izao isika zay voarorotra ny zavatra maro inona kay no mahatonga hoe anareo zao vao nivory an'izay ny akamaroanareo moa zany hoe misy crise d'identité am'izao misy crise d'identité ny fiainany religieuse normalement miala siny a ny ataoko hoe normal de zay mifanaraka amin'ny norme zay ny fototeny zany hoe mifanaraka amin'ny feniny que normalement isika religieuse a tokony sy hisy crise d'identité zany izy vo nilazaiko teo amboalohany hoe ny identité sika Kristy anio omaly aly rampiso noho zany sy miova ny identité sika za angamba ny mety antitra de miova ny sariko amin'ny carte d'identité fa ny anarako raha maro son foana ka noho zany sy tokony hisy crise d'identité a ny religieuse ny kristianina izao tontolo zao no misy crise d'identité dia tafiditra ao am'izao tontolo zao sika de manjary voniny crise koa sika satria zao tontolo zao misy crise dia satria sika zao tontolo zao gnaraha isika fa sy izo sy Kristy fa fausse question ny hoe andinika ny identité sika isika azo atao raha iverina anao novice sika anao formation ndray mandeha sy mampanenina fa sy noho ny hoe noho ny crise d'identité ny antony andininany identité fa ressourcement là je suis d'accord hoe anao ressourcement sika fa ny problème manko izao tontolo zao no misy crise de manjary misy crise koa isika araky ny lazainy Jesosy moa zay a ary nampanantenainy koa io hoe sy anesotra sika am'izao tontolo zao izy a fa ho fahazavana sy sy fanasina eo anivon'izao tontolo zao ka noho izany ary eto mamarana azy a misy fanamby maromaro zany a miandry asika ary ty zay mondiny isika any amin'ny vomiery ahafahasika zany a mamaly ireo atante ireo andrasana amitsika ireo satria ireo zany no andrasana amitsika sy za zany ny amaly azy fa anao ny communauté misy anao ahoana ny fomba amalisika an'ireo atante apetraky ny diocèse amitsika ireo ary izy le nlazaiko hoe anareo koa ngamba mety manana atante apetraka anareo amin'ny diocèse fa za moa zany eto no mametraka azy ampamaranana de milaza ao ary matetika avero ny diocèse sy misy fa isika ny diocèse ka noho izany a ireo atante ireo de atantinao ihany koa ary ny zavatra takinao amin'ny diocèse zany sy maintsy manao dingana ianao ka eo indrindra no sy maintsy ilaina ny firaisakina sika ataoko fa anareo moa andinga anisan'ny atante koa itoizana ve ny zavatra ohatran'izao ary fomba hoana ny fomba hanoizana azy marina izany naka initiative ataoko fa isorasika Andriamanitra mety mialasiny ah sasanao monseigneur hoy ny sasany sy haiko ny fomba ahitako an'ireo religieuse nefa ireo ny tanakavanako ka raha finika aorianako ao ve ny tanakavanako de inona no ho azoko atao de
nitodoka taminareo ary de isorako be debe anareo zay fa mino aho fa noho ny fanahy be debe miandry amitsika mila sehatra tahaka izao sika fa fomba ahoana ny anatanterahsika azy ary toetra manao ahoana eo zany mila dinika avy amitsika tamin'ity moa nasoko daholo ianareo ohatran'izao veny sara ary vanimpotoana mety azy ve am'izao ary ahoana ny fomba anatanterahsika azy anjaratsika no mijery azy fa na manakory efa fanao ny eglizy ary ny papa Jean Paul faharoa olo-masina no nanomboka an'izao satria sapany koa fa mila an'izao ny eglizy ary izy vao nilazaiko maly hoe na ny papa Françoise satria raha sy anatin'ny dinika sy afaka androso misy da sisy fifanankalozakevitra sisy fandrosoana azo atao ary anatin'ny vavaka izay ka nanafatra ny président izy président Rola miaraka amin'ny patriarche Bartolomeo tanteraka zay ary dia efa ny Roma daholo izy amin'izao fotoana izao tsy resan'ny ny mpanao gazety satria zavatra sy apoizina sy azon'izao tontolo zao sainsaina mako zay zavatra zay fa zavatra hafa ny resany fa nafotoinana nataon'ny pretra an'izao nataon'ny Vatican vola ohatran'izao fa ny zavatra sarobidy ohatran'io sy tantin'izao tontolo zao ka anjaratsika no mametraka an'izao fanamby anisan'ny fanamby anankiray ny fiombonana lalaka ny lazaisika teo ny fiombonasika voatokana ahafahasika mamaly an'ireo etaeta ny vahoaka maro ireo etaeta ireo no andrasana amitsika mahakonsakre atsika fomba ahoana ny amalisika an'ireo ary ahoana ny ahafan'ny vahoaka koa manampy asika